Ok, mbola niavanao tery ty tany koa zegny ty, tsika niany ndraiky zegny antsika andeha hikoragna vôla zegny, donc zegny agnanaovako azafady hely zegny raha ohatra ka mitosy anao i raha andeha volagniko ty fa antsika hikoragna raha marigny, fôtony bôka matetiky zegny ny raha marigny alan'olo, donc zegny tsy magnino agnanaovako azafady aminao rahalahy, zoky lahy, zandry lahy, izy ka mikoragnanao zegny i raha ty fa antsika hivolagna raha marigny hely mahakasika vôla zegny ao a. Ça fait natao anao tonga agnatin'ny chaîne YouTube ty ato zegny tsy accident anao tonga ato, ça fait antsika zegny magnazava bebe kokoa mahakasiky ny vôla ndraiky manifestation. Raha tiako volagnina aminao eto niany zegny, vôla zegny avaizo efa azo ianaragna, karaha koa matao mianatra izy zegny, atao mianatra izy magnatogno lay ôlo tia mikoragna izy ndraiky mahazo izy fôntry, donc zegny ohatra zay zao ty zegny maneho anao hoe ôlo fa mahazo izy fôntry amy lien ambany io zegny amy Genescript Online Millionaire Mastery. Wesley zegny efa expert amy raha zay, fôtony izy minimum izy mahazo 200 millions agnatin'ny journée raiky zegny, na miasa na tsy miasa. Donc zegny izy ka vognona anao mba tagna tarindriny amin'ny olo aby aby mahazo raha zay zegny, ataoko fa ninao zegny vidéo ty. Izy ka mbola sambany anao agnatin'ny chaîne ty ato zegny, aza adigna mi-s'abonner, avy eo activer notification anao. Raha andeha zaventsika niany zegny, atsika gnazava momba antsika zegny, ça fait tsika eto zegny magnazava ny développement personnel. Matetiky zegny raha tsy azontsika onogna, vocabulaire antsika zegny manimba antsika zegny vocabulaire antsika, ary raha zay zegny mifandray avy agnatin'ny Baiboly ihany hoe ny tena boakan'ny vavanao magnino. Tohizo amy commentaire ambany ao zegny ino valiny tena loakan'ny vavanao karakory io ihany zegny. Matetiky manimba antsika zegny raha zay tsy azontsika ono. Exemple: tsisy vôla, tsisy vôla e, problème amy fotoana zay zegny mipodipody agnatin'ny subconscious mindnao, mipodimpody be agnatin'ny subconscious mindnao. Azonao le subconscious mind, le fagnahy tsy tontotry, ça fait anao mivôlagna izy io tsy tontotry, mimpodika, mimpodika, mimpodika. Mivôlagna mamanao, tsisy vôla; mivôlagna vadinao, tsisy vôla; mivôlagna zokinao, tsisy vôla. Tsy karaha zay, vôla misy, azonao zay. Za vôlagna aminao, vôla misy, volagno misy vôla. Exemple magnaraka, tandregnanao, misy vôla. Izy koa anao zao ty zegny miala avy agnatin'ny vidéo ty konty aminjay olo hitanao jiaby, na soit hoe anao zao ty mandinia azovy aby olo hainao jiaby mazy, nefa misy vôla agnatin'ny paosiny olo jiaby tsaraikaraiky, misy vôla fa isany tsy mitovy, misy izy agnatin'ny Orange Money, misy izy agnatin'ny banky zegny ao a. Izy ka tianao karaha zavaiko ty sy avazay hely zegny ambanao, ahaizako fa tianao zegny vidéo ty zegny, antegna amoronako amy magnaraka koa zegny. Misy vôla, olo jiaby samy misy vôla, isany tsy mitovy. Donc zegny managna choix zegny anao manomboka izy io ty, na hivôlagna hoe misy vôla na hoe tsisy vôla zegny, fa aza adigna zegny teny aboakan'ny vavanao ihany no mimpody aminao ao a. Volagna miaraka aminakahy zao ty zegny karaha koa atao marere sa atao môramôra izy? Marere tegna tsara kodiana bô. Déclaration hely ty, azoko onogno aminjegny misy vôla ao a, azoko onogno amizay fa misy vôla. Anao zao miala avy agnatin'ny vidéo ty, ampiakara mihitsy feonao hoe: azoko onogno amizay fa misy vôla ao a. Izy ka ataonao mipodipody matetiky be zay, resin'ny subconscious mindnao zegny. Magnaraka zegny ty koa zegny, raha matetiky volagnintsika andavanandra mahakasiky ny vôla zegny hoe vôla koa zalava izy fa tsisy valerany e, anao managna 50 000 tsisy dikany, anao managna 100 000 tsisy dikany. Non, stop, ajanona, ajanona zegny fa tsy mety ao a. Tsy vôla tsisy dikany fa anao tsy mampisy valeur ny vôla. 500 mahazo raha, 1000 francs mahazo raha, 500 mahazo raha, 5000 mahazo raha, 10 000 mahazo raha, 50 000 mahazo raha, 100 000 mahazo raha. Ça veut dire zegny anjaranao magnamela équivalence n'ilay vôla amy zavatra tokony hifandray aminazy zegny. Ça fait ny vôla zegny nataontsika andeha anakalôzana, takalo. Donc zegny arakaraka ny valeur'ny raha raiky zegny ny valeurany itakalôzana am'lay vôla zegny. Donc zegny. Izy ka hividy pomme araiky zegny anao, 500 mety azo pomme, donc zegny nefa pomme mitondra fahasalamagna amintsika, donc zegny misy valeur-ny zany fotoana zay, ao ein, karaha tianao mo raha ty sa karakôry? Izy ka mbola tianao zegny andeha agnazavako bebe kokoa mahakasiky raha zay zegny, asiava commentaire ambany ao, avy eo andrasa zegny namanao raha ohatra ka mbola misy tokony namanao azo andrasagna ataova telo, avy eo amizay zegny activer notification anao, za mizara fô amy magnaraka, izy ka tia hiantra vôla zegny anao, fampianaragna vôla manokana zegny, za mbola eto, avy eo amizay zegny misy lien zegny ambany io de genescript zegny andeha agnova ny fomba fisaignananao makasiky ny ara-bôla ary andeha hampisy vôla anao na mandrimandry anao vôla midriky fo sa karakory tianao fa iza antsika e! Peace!